Ny manaraka raisintsika amin'ity ankamafy be Zarery. Faly miarahaba an'i Zarery. Avia aty akaikiko aty fa aza matahotra anà. Faly miarahaba anao rery. Rehefa hoe Zarery ve dia tsy maintsy hoe misy solomaso sa? Ohatra, rehefa ianao irery ve dia tsy maintsy miakanjo? Tsy haiko. Raharaha be ty fa aleo tonga dia anazy ny sehatra e. Ie, sady anah koa ny tour izao. Ein, faly miarahaba antsika rehetra rehetra, miarahaba ny vahiny Lendry. Za zany mpankafy rnb, tiako ny hira rnb fa ny tsy azoko kely fotsiny amin'ny zavatra ataon-dry zalahy rehefa mihira Ianao ireny re one love. Inona ny anton'ity mifanohatoha tsy ho lavo eto ity izany? Ah, ohatra izany fa za zany alohan'ny nahatongavako teto dia te hiresaka kely ny amin'ny fianakaviako satria ny any an-tanàna any tena farak'izay bordel, tsy hoe bordel araka ilay eritreretinareo fa tena izay ao ny any an-tanàna ny WC any aminay an. Tsy ohatry ny WC rehetra rehetra hoe miditra ao ianao dia normal fa ny WC any aminay a, misy adiny iray ny bandy ao anatiny ao foana, mi-connecte izy, miditra ao anatin'ilay WC ianao dia misoratra eo amin'ilay rindrina hoe mba mieritrereta, dia tao aho izany dia tao anatiny tao, mba mieritrereta, ahoana tsy mety ve izany, inona ny zavatra tokony heritreretiko anatrehan'ity zavatra ity. Ao anatin'io WC io ihany, misy an'izany olona adiny iray izy ny ao dia ianao miandry eo ivelany. Misy olona ve? Ie, misy fa midira e! Henjana be ny eny an-tanàna. Fa talohan'ny nankaty izany za nandeha bus dia tao anaty bus moa izany, tsika rehefa mandeha bus, rehefa, tsy haiko nareo na nandinika, fa rehefa le amin'ny 7 maraina iny ianao mandeha bus dia olona milay daholo ny ao, normal tsara. Fa rehefa le amin'ny 11 atoandro eo ianao, Tsy haiko hoe efa lasa tamin'ny 7 ve ny tena olona? Dia ilay amin'ny 11 hoe mba mivoaka fotsiny ireny e. Fa ao anatin'io bus io ianao, tsy garaba iray izay ny eo akaikinao eo, dia tain'akoho kely ohatran'iny. Dia rehefa amin'ny 11 koa, rehefa nandinika nareo, tsy maintsy misy olona anankiray Mitrotro zaza eo aloha eo dia mitomany tsisy farany io zaza io, avia nonoa aty am izy io a! Tomany be le zaza, izy io zazakely io a! Iza hoa io Izy io a! Fa izy io ahoana fa iza niteraka an'io e? Dia eo le zaza ampinonoina eo, avia nono maman, mbola mitomany ihany le zaza, maninona raha atao nono papa hoa? Tsy maintsy misy an'izay eo rehefa mandeha bus ianao amin'ny 11 atoandro eo, dia eo tsy maintsy misy an'le zoky anankiray eo aloha eo, tsy haiko inona va izy izy, zay eo Antanimena, miantso téléphone izy, allô, akory kay? Ah ah mbola tsy afaka za zay, za zao vao aty Moramanga e! Hay, ah ok hozy izy le olona henoko amin'ny téléphone-nao, nandeha kely indray le bus, lavidavitra, ah akory kay chérie, za mbola tsy afaka, mbola aty Moramanga za, maneno, miteny le receveur, Antanimena 67 e! Ah za nge maheno Antanimena 67 chérie e! Ah za moa tsy nivolagna taminao, efa teo za ta Moramanga, zao za efa Antanimena. Mandeha ny fotoana koa. Fa samy manana ny firesany. Ah misy vehivavy anankiray zay, tsy haiko na ny vehivavy rehetrarehetra no ohatr'izany fa zay vehivavy zay rehefa miresaka aminy aho dia manontany zay zay sy izy irery miaraka mandehandeha, ah hono akia ndry ity ve tena tia anah? Za ve? Fa firy ki tsika ny eto a? Sa ndry ve solontenany avy any amin'ny faritra? Nisy fotoana koa izay niaraka izay sy ity fanontaniana ity tena nanitikitika ny antom-pisiako, tena nihozongozona, tena tena hoe tena tsy haiko e, ohatran'ny lundi ireny, tsy fantatro. Fa nanontany ahy izy dia hozy izy hoe, hono ary Aranjo, inona no tena antony manosika an'lah hitia anah? Dia teo aho izany, antony manosika. Ohatran'ny hoe nisy olona be dia be tao aorianako tao, dia nanosika anah ohatr'izao, io tiavo, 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 oh, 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 karakarao fa mivoraka. Fa taty aoriana moa nisaraka tamiko izay vehivavy izay, ny antony nisarahany tamiko, niandry bus teo Analakely teo izay dia efa andro hariva tamin'ny 8. Nony tonga le bus, zay sy izy irery sisa no teo, dia hozy le receveur hoe, Ray sisa. Dia niakatra. Misaotra tompoko.